Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika raha ny sary azo tamin'ny zanabolana misy an'ilay tangodraona hitantsika ato avaratry ny Madagasikara ato. Mikisaka miakandrefana izany izy io ary vinavinaina mivoaka any akaikaiky Nosy Be any mety anio hariva na rahampitso vao maraina. Miakandrefana izy manakaiky manatona ny Nosy Rahavavy any Comores any izany. Ao anatin'izay mitondra rotsak'orana betsaka izy izany amin'ny tapany avaratry ny Nosy aloha amin'ny fandalovan'izao. Ho an'ny tapany atsimo kosa indray, izany hoe ny ilany atsinanan'i Madagasikara aloha no tena voakasika, dia somary mibahan-toerana indray izany ny vokatr'ilay tsiokana avaratraza satria dia matanjaka kokoa izany ilay anticyclone ato atsimon'ny Nosy ato. Mety mipetraka eo ihany izay ato anatin'ny 3 andro. Ny any amin'ny ilany andrefana moa izany dia ny tsy fahamarinan-toeran'ny atmosfera no tena saika mibahan-toerana. Ny antony satria dia mety ny fikisakin'ilay tangodraona any amin'ny Lakandranon'i Mozambika izay no antony mahatonga an'izay tsy fahamarinan-toerana misy aty amin'ny ilany andrefana manome vahana kokoa ny rotsak'orana. Ny maripana mazava ho azy dia misy fidinana izany ny maripana amin'ny ankapobeny saika ho an'ny ilany atsinanana sy ny afovoan-tany ary ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Vokatr'izay rehetrarehetra izay dia misy araka izany ny fampitandremana noho ny habetsahana rotsak'orana ho an'ny faritra na distrika any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara any. Voakasika an'izay izany ny faritr'i Diana sy Sava, Analanjirofo ary ny any Toamasina. Ho an'ny ilany atsimo kosa indray noho ny fisian'ilay alizay na ny vokatr'ilay varatraza ihany koa dia somary misy ihany koa ny alin-drano ary voakasika ny any amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Misy izany ny alin-drano somary ambonimbony izay nandefasana fampitandremana miloko mena ihany koa. Koa iangaviana izany ny mponina voakasika an'ireo filazana fampitandremana ireo na ny habetsahana rotsak'orana izay na ny alin-drano hitandrina ary koa mba hanaraka hatrany ny vaovao omen'ireo manam-pahefana na ny tompon'andraikitra ny ifotony izany mba hitandremana na hisorohantsika ny loza mety hitranga ao anatin'izay. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina ary dia misy ny orana amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny, somary miatoato moa izany izay ho ana faritra sasany. Misy ihany koa ny sisan'orana mety harahi-kotroka ho an'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara ary ny ambiny kosa indray dia saika mandrahondrahona ny andro. Mety misy ny herika ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mandrahona ihany koa ny andro ny morontsirak'i Melaky sy ny any morontsirak'i Menabe any. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia Mitohy hatrany ny orana ho an'ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, manomboka any amin'ny distrikan'i Antalaha izay ka hatrany amin'ny distrikan'i Taolagnaro any izany. Misy ny tandrivindrahona mety harahi-kotroka ny tapak'andro hariva izay ihany ho an'ny atitan'ny Menabe sy Melaky ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, izany hoe ny faritr'i Bongolava, Itasy, ny ilany andrefan'i Vakinankaratra mety mahazo an'izay ihany koa. Mbola mitohy ny orana ho an'ny faritra Sofia sy ny any amin'ny faritr'i Diana iny, ny ambiny kosa dia maina ny andro. Raha ny maripana vinavina ho an'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 24 degré celsius eo izany ho an'ny afovoan-tany, izany hoe misy fidinana be izay maripana izay raha mitaha amin'ny andron'ny omaly izany satria tafiakatra 26 degré celsius izy ny omaly sy tamin'ity androany ity. Ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ihany koa dia somary midina izay maripana izay. Ny any amin'ny ilany andrefana aloha izany mbola somary misy hatrany amin'ny 35 degré celsius ny maripana ho an'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Ho an'ny andron'ny sabotsy dia misy hatrany ny orana ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, mety arahina herika hatrany izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, izany hoe mandrahondrahona indrindra moa izany ny tapak'andro maraina, izany hoe vao maraina be sy ny any amin'ny takariva any mety hitrangan'izay. Ny tapak'andro hariva ny andron'ny asabotsy, misy hatrany ny oram-baratra izany ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara, mitohy ihany koa izay ho an'ny faritr'i Sofia sy ny any amin'ny faritr'i Diana any. Raha ny maripana vinavina amin'izay sabotsy izay dia midina hatrany amin'ny 22 aloha izany ho an'ny afovoan-tany ary midina hatrany amin'ny 27 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny ilany andrefana eo amin'ny 33 degré celsius eo ny ambony indrindra, izany hoe misy fidinana kely ihany koa ny maripana ambony indrindra any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy izay. Hamaranantsika azy ny andron'ny alahady, mbola mipetraka hatrany ny tsiokana avaratraza, vokany dia mahazo orana hatrany ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ihany koa manerika ny andro izany amin'ny ankapobeny, ny any amin'ny ilany andrefana dia mbola somary mandrahona ny andro, mety misy hatrany ny tandrifin-drahona ao anatin'izay, ny ambiny dia mbola mijanona ho maina hatrany ny andro izany. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alahady izay, midina hatrany amin'ny 21 raha ny vinavina ho an'ny faritr'i Vakinankaratra sy ny any amin'ny faritr'i Mahatsiatra Ambony amin'izay andron'ny alahady izay, ny maripana ambony indrindra io. Raha ny ilany atsinanana kosa indray tsy dia misy fiovana firy, ny any amin'ny ilany andrefana koa torak'izay, eo amin'ny 32 ka hatramin'ny 34 degré celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity, rahampitso indray fotoana manaraka, veloma.